Ankafaliana ny tsidihana anao ao an-tokantranonao manaraka ny televiziona malagasy ato anatin'ny mety toetry ny andro amin'ity takarivan'ny asabotsy faha 22n'ny volana jiona 2019 ity. Raha mikasika ny handrafitra ny mety ho toetry ny androntsika no jerena dia hihena ny herin'ny alizay raha ho an'ny 3 andro ho avy, izany hoe somary amin'iny ila atsinanan'ny nosy iny no hibahan-toerana ny orana. Mikasika ny rivotra kosa dia somary ho mafy ny fitsokon'ny rivotra raha ny tendrony avaratra amin'iny morontsirak'i Boeny sy Melaky sy morontsiraka andrefan'ny nosy iny. Ny toetrantsika rahampitso maraina ary araka izany dia ahitana orana malefaka ny faritra Sava, ny faritra Analanjirofo, ny faritra Atsinanana. Haka endrika orana tandrifin-drahona kosa izany raha ho an'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy ny faritra Atsimo Atsinanana. Somary ahitana herika kosa ny faritra Alaotra Mangoro raha toa ka andrahona ny ilany atsinanan'ny faritra Analamanga izay mety hanana herika ihany eny antsefatsefany eny. Andrahona ihany koa amin'iny morontsiraka ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny, hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro dia mbola mitoetra ny orana malefaka amin'iny faritra Sava, Analanjirofo, Atsinanana iny, mahazo ka hatraty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany ary ny faritra Atsimo Atsinanana. Ahitana izay orana tandrifin-drahona izay hatrany ny morontsiraky ny faritra Diana sy Sofia. Somary andrana ny andro amin'iny ilany atsinanan'ny faritra afovoan-tany iny izay mety arahana erika raha ho an'ny faritra Analamanga manokana. Hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana voavinavina, 10 degré celsius ny ambany indrindra, Vakinakaratra manodidina ny 10 ka hatramin'ny 12 raha ho an'ny faritra afovoan-tany, 19 ka hatramin'ny 22 kosa any amin'ny morontsiraka rehetrarehetra. 32 degré celsius ny maripana ambony indrindra any amin'iny Mahajanga iny no ahitana an'izany sy amin'iny Maintirano iny, manodidina ny 18 ka hatramin'ny 20 ny ambony indrindra ho an'ny faritra afovoan-tany, manodidididina ny 25 ka hatramin'ny 27 kosa ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy ary 30 no mihoatra raha ho an'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Raha mikasa ho any amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara ianao dia ahitana orana tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka i Bangkok. Andrahona ny andro raha ho an'i Milan, hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho an'i Nairobi, hibaliaka tanteraka kosa ny masoandro raha ho an'i Paris sy Johannesburg. Toetr'andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara, ahitana orana tandrifin-drahona avokoa i Maurice sy Comores, hibaliaka tanteraka hatrany ny masoandro raha ho an'i Seychelles sy La Réunion. Dia izay indray no masaka azy natolotra anao tamin'ity anio ity. Manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.